Nuspe el vil. E fanaitan na fienan anisan ijo marar ni COVID-19 arak ni nambara ni ministr ni fasa la mamba woka bula itoy kousa ni fepecha saka na yadinam ni fiparta ni COVID-19. Efa nahitana fianana ny isan'ireo marary ny COVID-19 ao Nosobe Elville araka ny ambaran'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Nosobe izay manana seranam-piaramanidina misokatra mandray ireo mpizahantany vahiny. Nosoritan'ny ministra fa mitohy ny fampiarana ny fepetra sakana iadiana amin'ny fipartahan'ny COVID-19. Ka Nosobe izany a teo amin'ny roa andro telo andro teo a somary niakatra izy io fa ankehitriny dia afaka milaza aminareo raha nitatitra omaly zany a dia efa niena. Satria nahoana ilay paikady efa napetratsika hatramin'ny voalohany ihany no ampiasaintsika ary io zany dia paikady mahomby a zay nitarihany filohan'ny repoblika dia ilay fanapahana ilay fifindrana izany ary ao anatiny koa zany ilay fanajantsika ny fepetra sakana rehetra ary izay ne no antony nananganana nisan'ilay village kely zany natsangana tany a dia nahafahantsika zany a mife ary ankehitriny zany dia fazazena hoe efa niena dia niena satria raha tany amin'ny valo amby efapolo tany dia efa natahotra antsika hoe hianaka be ity a dia niakatra kely ihany a zao izy a mafanidina any amin'ny roa amby roapolo a ary rariana ho an'ireo avantsika ao Nosobe zany a mba tsy hoisy indosiny fahafatesana marina fa fanisana ankiray moa zany efa nyresahany iny a ary efa voamarina ilay izy a ary atsika any dia mirary soa ho an'ireo avantsika eo mihitsy nefany a manentana tena manentana mihitsy ny tompony andraikitra maro samihafa ampiatra andray andraikitra ny fampiasana ireo fepetra sakana satria ireo ny tena fomba mahomby indrindra amin'ny ady atao amin'ity coronavirus ity profo a atsika malagasy amin'izao fotoana zao ny mbola telonjato ihany no maty marina fa mampahaleo antsika teliny hoe ny satria telonjato be ho antsika malagasy zany fa raha firenena hafa ny amandrivony amanaliny maneran-tany moa dia fantatsika fa dia betsaka manetsinetsiny a ny maty. Miantsotrany sy ny anarahany rehetra antsakany sy andavany ny fepetra sakana izay fomba hahafana miady amin'ny fipartahan'ny COVID-19 ny ministra ny fahasalamam-bahoaka.